Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 26 jona 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 27 jona 2026 amin'ny enina ora maraina. Mila marina ny any an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombaomba eto any amin'ny tanjona Angotsy, anorina miatoato any amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilaometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, roatra amby roa faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Anorina malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny roa metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana malefaka indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo manomboka ny atoandro. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Hahatratra telo metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona ankapoatra any amin'ny tanjona ivelan'andro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hihena 20 kilometatra isan'ora ny atoandro. Adino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja raitra amin'ny iray faingo 25 metatra. Hahatratra iray faingo dimy metatra indraindray. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Andrahona vitsy na baliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Hiovaova ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona bombaomby. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Mivovo amin'ny fitsokan'ny rivotra amin'ny faritra afovoany ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona bombaomby sy Analalava. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina. An'Onjabe indraindray. Haavon'ny onja, iray faingo 25 hatramin'ny iray faingo dimy metatra any amin'ny tendrony avaratra. Ho latsaka roatra faingo dimy metatra kosa ny any an-kafa.